nyantsoana ho aho tany valina milanao fa tsy noraisinao araky izay aratsiko aho fa mbola faha soavanao no nasetrinao tompoo nianiranao no mahatsaray satira ianao no miay tsisy izay an-tanay matoky anao aho itilay maditra anao fikiro atrany hanakaiky anao ny famindramponao tompoo no natoy izao ay ny fitahianao jesosyô no teraiko izao fa raha tsy teo ianao zava-pony izay rehetra nanao tsy mety sasatra ianao misaotra anao aho miantso anao aho tany valinao milanao fitiavana tsy misy tambiny natolotrao ianao lay tsy miovany ka ho mandraky izay tsisy ampatahotray zao rehetra izao satira ianao no miay tsisy izay ampanay matoky anao aho itilay maditra anao fikiro atrany hanakaiky anao ny famindramponao tompoo no natoy izao ay ny fitahianao jesosyô no teraiko izao fa raha tsy teo ianao zava-pony izay rehetra nanao tsy mety sasatra ianao misaotra anao aho ny famindramponao tompoo no natoy izao ay ny fitahianao jesosyô no teraiko izao sasatra ianao misaotra anao aho ampifaliana no alorana ny arahaba ho antsika rehetra manaraka ny fandarana ny obiany tokantrano any a manentana sy manasa antsika foana moa iaraka aminay hatramin'ny farany a ary isantarantsika ny fandaharana dia nofidinay ho anao ny salamo fa 5:30 ny andiny fahatelo manao hoe ny anaran'ny tompo voadinika ao aho na mamendrana miato ary tsy misy miafina aminao ny lalakalehako amen izany tenin'andriamanitra feno fanomezatoky sy fampahirizana izay no hoentintsika isantarana fiarahana amin'ity androany ity a ary hoentintsika andravana fandarana ihany koa dia hiara hideran'andriamanitra isika miaraka amin'ireto mpanakanto ireto Yeah.
fuzi fagnai nu angajat cu niangara nou. Am nieru cu jab jab ni de rep niangara nou. Fo anore kiron nu antuniau feluma cu ei. Gai dera niangara nou. Am fuzi fagnai nu angajat cu niangara nou. Am nieru cu jab jab ni de rep niangara nou. Fo anore kiron nu antuniau feluma cu ei. Cai de la mia gara no. Fai la nomina, fai la nomina. Iam no le pensa, anni la nomosa. Fai la nomina, fai la nomina. Iam no le pensa, anni la nomosa. Oh oh oh, vedi mi dirà nosa ai. Oh oh oh, anta me non fai ne mai. Oh oh oh. Ya no panun tonight. Oh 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 oh. Gambu lutera nai. Oh oh oh. Get me dira no zai. Oh oh oh. Antam na nam chai na nai. Oh oh oh. Ya no panun tonight. Oh oh oh. Yeah. Oh. Gambu lutera nai. Anjaman chama eh. Tisupa munji ti. Nyacho na video se feri na munyeni wale pano titi sound now aku nyeri now matanza katukua wambanya la chao tatawuta na usa fasati efa kufiti now pa usa chao yao titi jam now za ai now I'm blue you know my eye sisi gali tisoto now come now walk the tea and I fidira na lala ndava tisos kapin de sava another jane na ra na ufuna hallelujah amen fire no me fire no me Ya no le piensa, a mi lando mosa, vaya no mi, vaya no mi, vaya no mi, vaya no le piensa, a mi lando mosa. Oh oh oh, che tu mi dirà nosa ai. Oh oh oh, antan non fai nai. Oh oh oh, ya no pa mu nai. Oh oh oh, gambu lu tera nai. Oh oh oh, che tu mi Antana non c'hai na nai. Oh oh oh. Ya no pa mun tonight. Oh oh oh. Gambu lu tera nai. Mi tera nao. Mi tau ka nao. Ya no tumpo. Hallelujah. Hey hey. Mi tera nao. Mi tau ka nao. Ya no tumpo. Faya no lumia. Faya no lumita. Ya no le piensa. Fire no me, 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 fire no non c'hai in mai già non fa nulla in mai gambo lo dirà mai che tu mi dirà non sai antano non c'hai in mai già non fa nulla in mai gambo lo dirà mai. Dalana miji kisana misana dweni tumbu anatine anatine afalia na anatine manaira na ayire wangila sika chavela ni wireri asika ndo mamina matukia ni fitava samba mafaka mitika ie fitava samba mafaka mitika Fitiaman samba wa faka mitika, iye. Fitiaman samba wa faka mitika. Sauta vya vinda viti, iye. Fakela marinya tika. Saia faye uani vutika, iye. Yafeni sani singa na misa.
nani rai zika, vana ulo rakia zika. Pia makabe, eko tango suare, miifia vanana. Miara talala miti, kisana, misana, benituku. Anatini afaliana, anatini manairana, ile wangila sika. Tavela ni mireria tika, keko maminla, armatukia. Nifite avansamba wafaka mitika, iye, fite avansamba wafaka mitika. Nifite avansamba wafaka mitika, iye, fite avansamba wafaka mitika. Samba mi ufani fiti avani, atika ye falanzari avani, zama kanranu ndaini. Atika roviraka, favulumeluna, ampaila lani fiti avani. Miara talala miti, kisana, misana, venitu. Anatini afaliana, anatini manairana, aire wangila sikia. Tavela ni wirere atikia, yuko mamila, armadukia. Nifite avansamba wafaka mitikia, iye, fite avansamba wafaka mitikia. Nifite avansamba wafaka mitikia, iye, fite avansamba wafaka mitikia. Sami mana nani yangi yare miya la tala na miti kisana misana beni tuku anatini anatini afalia na anatini mana irana miire wangila sikia tavela ni wirere atikia keko mamila armatukia nifite avansamba wafaka mitikia iye fite avansamba wafaka mitikia nifite avansamba wafaka mitikia iye fite avansamba wafaka mitikia nifite avansamba wafaka mitikia iye fite avansamba wafaka mitikia. Tu no amuse la rumbando.
nu mai sama la chema ce veriti au de sos si mă din nu au Iurea nu Rusia muzea nau ca funcția ue funcția ue Mangara ni la la mubani Fazer sua se angelina
esi mipetraka eo ankavanana iray. Vajoroye ny finoana, fa Jesosy angeny lalao foana. Ny vavady mahirizatrany, mandra-patonganao andanitrany. Vajoroye ny finoana, fa Jesosy angeny lalao foana. Ny vavady mahirizatrany, fa hompandresanao indray andro any. Nao zany avako zany, fa tsy anary mandrakizay ny tompo. Eny fa na de mampahory azy izy, mbola ianja ihany araky zareve fa vajoroye ny finoana, fa Jesosy angeny mi baba de maireza chani, mandra patunga na wandani chani. Fajuruye ni finuna, faze sosi angeni la lomfona. Mi baba de maireza chani, fa upande seno itayanwani. It's in a nipa, back at someone, you mean now.
izao aize Tsitananuna Ireo sakaiza Tamiznuvununa Hindre famiae Vuza vuza Fata za waze Sita nanuna Kire sakaza Tambis nuvuluna Hidre fam Vuza vuza Tiniana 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 Fani ai Fani ai Naturo niana izay foana be fanahina foana isika zanak'olombelona dia ny fanafody izay aia izay indrindra no hoentin'ny mpanompon'andriamanitra aminao amin'ity ity nitsongaina avy tamin'ny alalan'ny tenin'andriamanitra ato anatin'ity toroteny anankiray ity dia ampitomboana amintsika mandrakarivany ery havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray izy jesosy kristy mpamonjy antsika ary faly manona ny fiadanan'ny tompo indray a ho an'ny isa tokantrano izay mandray an'izao afatra izao ivavaka antsika.
Vonatra dia an'Andriamanitra iray sy zanakary fanahy masina. Hatramin'ny talosa kehitriny ary mandrakizay. Sotra indrindra Tompo, mbola manana fotoana indray izay ahafahanay mihaino ny teninao. Dia mitenena amiko, dia mitenena amin'ny tsirairay. Enganyny ireo fanahy masinao efa hanokatra ny fonin'ny olona. Andray tsara ny teny ho voninahitra ao izay rehetra atao eto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no naovana zavavaka izany. Amen. Dia fanomerabanisa tokantrano indray a. Amin'izao fandarana izao ny afatr'Andriamanitra izay omenantsika dia izay voasoratra ao amin'ny salamo 53:1. Salamo fa 53:1 ny andininy voalohany, ny fahatelo ary ny fahafito ambin'ny folo. Salamo 53:1 ny andininy voalohany, ny fahatelo ary ny fahafito ambin'ny folo. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: Jehovah, efa nandinika ianao ka mahalala. Ny andininy fahatelo: voadinikeo ny toetro, na mandeha na mandry, ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Ny andininy fahafito ambin'ny folo: indre zava-tsoa amiko indrindra ny hevitra ao Andriamanitra, akory ny amaroan'ny isany. Ray masinao manomasinanay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao no fahamarinana. I Davida mpanjaka no nampiasain'ny Tompo hanoratra ny teny: Jehovah, efa nandinika ianao ka mahalala. Rehefa ampifandraisina ny andininy voalohany sy ny fahatelo sy ny fahafito ambin'ny folo, ohatra ny hoe zavatra somary ny fanalavitra, kanefa hita ihany hoe azo ampifandraisina tsara izy ireo. Raha miteny izany Davida hoe mandinika ianao dia mahalala, dia ohatrantsika olombelona mahafantatra tsara ny zavatra ampiasaintsika mihoatra lavitra noho izany fahafantaran'Andriamanitra ny olombelona anankiray. Ary arakarak'izay fahafantaran'Andriamanitra ny olona izay ihany no mahatonga azy mihevitra ny fiainany araka ny fahitany an'le olona manokana. Fantatra ho ana mandry, fantatra ho ana mandeha, tsy misy miafina aminao ny fiainako Davida mantsy an'Andriamanitra. Fa le andininy fahafito ambin'ny folo ny tena hotsindritsika mafy amin'ity androany ity, le manao hoe: indre zava-tsoa amiko indrindra ny hevitra ao Andriamanitra, akory ny amaroan'ny isany. Be dia be ny hevitr'Andriamanitra, akory ny amaroan'ny isany. Tsy nilaza isy Davida fa betsaka ny dikan'izany. Amin'ny olombelona no misy atao hoe very hevitra, fa amin'Andriamanitra tsy mba lany hevitra izany. Amin'olombelona no misy atao hoe tapidalakale, fa amin'Andriamanitra tsy mba misy an'izany. Akory ny isan'ny amaroan'ny hevitra ao Andriamanitra, tsy vo isany isany. Dia arak'izay fahitan'Andriamanitra ny olona izay, dia tahak'izay ihany koa ny fitondrany sy ny fomba fiheverany ny fiainan'ny olona tsirairay. Tsy voatery mitovy ny fomba fitondran'Andriamanitra ny olona anankiray. Tsy voatery mitovy ny fomba fitondran'Andriamanitra ny olona rehetra, fa arakaraka ny fahitan'Andriamanitra ny toetrany sy ny amin'ny manokana, dia tahak'izay ihany koa ny fomba hitondran'Andriamanitra azy, ary izy mahita ny hevitra rehetra sy fomba hitantanana ny fiainan'ny olona anankiray. Ny adidintsika mpino fotsiny izany dia izao: ny manaiky izay fomba hitondran'Andriamanitra ny fiainantsika. Manaiky izay fomba hitondran'Andriamanitra ny fiainantsika, satria mety tsara ny fomba fitondran'Andriamanitra ny olona tsirairay araka ny programany, araka ny fandaminany. Fa matetika isika zanak'Andriamanitra, isika olona tsirairay, maimaika andeha izay tsika, maimaika hahazo valana izay tsika, dia ohatra manjary isika indray ny tosanatry te hibaiko an'Andriamanitra amin'izay fandaminana efa napetrany. Be dia be ny fomba nataon'Andriamanitra amin'ny olona ao anaty Baiboly. Aka ohatra fotsiny azao hoe rehefa narary mafy Lazarosy, dia naniraka olona nankany amin'i Jesosy Kristy i Marta sy Maria. Dia zao no tenen'ny olona nirahany io tamin'ny Tompo rehefa hitany izy: marary mafy le tianao, marary mafy le tianao. Nefa ny Tompo dia mbola nijanona ny roa andro teo amin'ny toerana io, na dia efa nandrehan'izay afatry ty iraka ty izay: marary mafy le tianao. Ka raha Jesosy Kristy nijanona ny roa andro
teo amin'ilay toerana ve midika hoe tsy mirara an'ilay marary, sa hoe tsy tia an'ilay marary, sa hoe tsy te halala an'ilay marary? Fa izy efa niteny mihitsy hoe tsy fahafatesana ny anton'izany fa ny anehoana ny voninahitr'Andriamanitra izay ny tiany hitondrana ny fiainan'ny Marta sy Maria. Dia nijanona teo izy. Dia raha olona tsy mandinika zany, na olona tsy matahotra ny fitondranan'Andriamanitra zany, na olona tsy miandry ny fitondranan'Andriamanitra zany zao, dia zao hoe zao ve izy ny baty ary le olona miverina avy ny rana? Raha sendranireny le olona hoe somary manatavitavy resaka ireny dia loza mety nahazo an'ny Marta sy Maria. Mety zao zao ny teneniny. Efa tany efa izy ary mbola nijanona any. Fa dia eo izany nareo fa efa nyteneniko mihitsy izy hoe marary le tianao fa mbola nijanona any izy. Dia mety nandeha ny eritreritry Marta sy Maria, ndry dia narin'ny tompo ve zay, ndry dia tsy rarahan'ny tompo tsony ve zay? Nefa ny fahitana dia tena tianay mihitsy izy. Nefa Andriamanitra dia manana ny fandaminany, manana ny fiheverany, manana ny programany, arakaraka ny fahitan'ny olona tsirairay. Ny programan'Andriamanitra amiko mety tsy programany aminao. Fa tadidio tsara fa rehefa tonga ny fanatrika teo amin'izay, rehefa nodimandry Lazarosy dia nitomany izy ro vavy, dia nitomany koa ny tompo. Izay toempon'ny tompo izay dia toempon'Andriamanitra mandrakitiany androany. Ny olona mety mieritreritra sao dia mafo loatra Andriamanitra ny tsy tenin-dra raha, fa rehefa nirotsaka ny ramason'i Jesosy Kristy midika izany fa tena miara-ory, miara-malahelo ary tena honena amin'ny zanany izy. Toempon'Andriamanitra mandrakitiany androany izany, ka raha ohatra mampiandry kely Andriamanitra na raha ohatra ny hoe tsy hitanao izay tena asan'Andriamanitra mivaingana, aza eritreretina mihitsy tsy tiany ianao, aza eritreretina mihitsy ny efa nafony ianao, fa tena tian'Andriamanitra daholy a ny zanany rehetrarehetra. Amin'ireny le fotoana anasitranan'i Jesosy Kristy ny olona ireny dia misy tonga dia eoneo eo ihany dia sitrano le olona miteny fotsiny hoe tongava aminao arak'izay rinony fonao dia avy hatrano dia sitrana, avy hatrano dia mahiratra. Fa ny jamba anankiray le teraka jamba izany hoe avy any Ekibo dia efa jamba nosorana fotaka ny tarehiny a dia nasainy nankany amin'ny farihan'ny Siloama da nahoso sasao any nefa jamba. Raha olona tsy mandinika izany dia zao jamba mbola irahana ndraiky moa iny, raha tonga dia nitenenina fotsiny hoe tonga dia mahiratra eony eo, fa dia tenenina amintsika fotsiny hoe io programan'Andriamanitra io mandra-pahatonga an'ilay jamba tany any tany Siloama. Dia zao mety nidona tamin'ny zavatra be dehibe izy, mety ny fitapitahan'ny olona izy, aiza zany Siloama izany ko olona teraka jamba io ko, mety raha tsy mety nylazain'ny olona fahavaratra ary raha tsy naharitra ilay jamba. Dia teneniko aminao mety nametsile nahoana ny rahany ety, fa ny kely ilay jamba mihitsy ny fandaminan'Andriamanitra dia tonga tany mahiratra izy ny farany. Ny afatra Andriamanitra ho antsika tsirairay avy mandray an'izao afatra izao dia tsotra ihany: ekeo izay fitondran'Andriamanitra ny fiainantsika, ekeo izay fandamian'Andriamanitra ny fiainantsika. Andriamanitra tsy manary izy, Andriamanitra tiantsika izy, Andriamanitra honenantsika izy, ka na somary mampiandry kely ary izy. Dia zao noteneniko aminao, tsy maintsy homen'Andriamanitra foana izay sahaza, fa ny mety amintsika zanak'Andriamanitra dia ny mandroso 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 hatrany manaraka an'Andriamanitra amin'ny fifaliana, amin'ny fahamasinana, amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Dia ingandre mba ho hitantsika tsara izany hoe hevitr'Andriamanitra hitondrana ny fiainantsika tsara, mba hotsapantsika tsara izany a, dia hoan'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Vavakitsika. Sotra indrindra tompony amin'izay afatra izay, ingane mba samy ay anaiky izay fomba fitondrano ny fiainanay izay tsy memenina, fa naraka anao amin'izay fomba rehetra tianao hitondrana azy, dia hoeto araka ny fandaminanao Andriamanitro, ny anaran'i Jesosy Kristy no anazavako izany. Amen. Fa ny tompo malala ny hevitra iveranaanao dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza, izay ny fanafodiny tebitebinao isan'andro. Aza matahotra fa miasa ny tantananao izy ary malala ny lalana tiany hitondrany anao izy. Izay ny afatra tao anatin'ny toriteny iny a. Maro ihany koa ny vaovao izay hoentiny vahiny rehefa avy eo, misy ihany koa ny filazana foina ny petite annonce ao aorian'ity toriteny ity, fa dia entaninay sy asainay foana ianao tsy hisaraka aminay. Les hommes te loueront, on élève sa voix, on chante à l'unisson. Et moi, comment
je vais crier jusqu'au bout de la terre. Unissons-nous pour gagner la victoire. La bataille est dure si nous ne prions ensemble. Association Compassion Madagascar demanasa tsika mifederana tolotanana ho an'ny ankizy marary any amin'ny hôpitaly izay atao Antsahamanitra ny Asabotsy voalohan'ny volana Aogositra 5:40 amin'ny 2:30 miaraka amin'ny Isaac de Paul sy Groupe Ba. Tongava maro ho voninahitr'Andriamanitra. Ny FGKM Masinandriana Ilafy dia manasa ny mpianakavin'ny finoana rehetra anotrona ny fankalazana ny ivonjobily fisotrondronon'ny mpitandrina izay atao anio alahady 8 Jolay 5:30 amin'ny 5 sasany. Tongava maro ho voninahitr'Andriamanitra. Ny fiangonana Assemblée de Dieu andrefa ny mananjary dia mankalaza ny jobily 5/20 taona ny orenana. Ny Asabotsy 5/20 Jolay 5:30 avy izao mandritry ny tontolo andro. Koa asaina isika rehetra izay nandray fahasoavana mba ho tonga hiara isaotra sy hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fotoana lehibe io. Mafy hatrany isy mamerimberina faniriko hatr'izay ho atompoko
Gatchani, Matsivalina, Izai si chaka, Litumpuo. Fandaharantsika pastor Lazasoa avy ao amin'ny FTK mambody faritra Martiora efa fantatrareo ngamba ny endriny a dia faly mandray anao tonga soa atao anaty fandaharana indray. Ia miarabanao fino hery dia miaraba mpijery rehetra ary miaraba manokana ny taranaky ny FTK mambody faritra Martiora. Nanahoana pastora ilay varibe menaka nataony fiangonana tao anatin'ny asaramanitra? Ia, tamin'ny alahady faran'ny volana tsona tokoa dia nisan'ny varibe menaka tafiditra tao anatin'ny tontolo andro ezaka ho an'ny akany ho an'ny FTK mambody faritra Martiora. Isaoran'Andriamanitra ny fahatanterahana izany ary isaorana
ny zanaky ny fiangonana rehetra zay tena nanao ezaka lehibe tokoa satria ny ohatra no mitanjona ny etretina apetraka ny zavatra vita satria natratra enina tapitrisa ariary 6 million ariary ny volavoangona tamin'iny ihetsika toloandro ny akaniny ao dia isaorana ny taranaka rehetra izany zay nahatsapana tokoa fa tianareo ny asan'andriamanitra tianareo ny fiangonana ie fataon'ny fiangonana efitrika mamody fatra maritsora isataona ihany koa ilay hoe androny zoy a manao hoanandray izy amin'ity taona ity ia isaky ny alady fahatelo amin'ny volana jolay no antanterahana ny androny zoy eny amin'ilay zoy eny ambody fatra moa nanaovana fampavavahana amin'io androny zoy io ny antony anaovana izany fampavavahana zany moa dia fahatsiarovana ilay martiora zay taranaky ny fiangonana avitsika ambody fahatra martiora lay martiora nitsoina hoe rasolandy andria manantena satria teo amin'ny zo io a no nanaovan'ny fampompavahana tamin'ny androny fanenjehana ny fivavahana kristianna dia very ny fiangonana fa zava-dehibe zany finoana nananany zany ka dia manatanteraka fampivavahana eo amin'ny zoy zahay a amin'ity tonty dia amin'ny alady herina anio a alady fa 5/10 ny volana jolay a ny fantanterahana zany andro zoy zany amin'ny folo maraina no manomboka ny fampivavahana satria somary lavitra kely ny arabe mo ny zoy a dia amin'ny folo no manomboka ny fampivavahana dia arak'izay efa natao nandritra ny roa taona izay ny androny zoy a dia anehon'ny zanaky ny fiangonana ny finoana ao anatiny dia finoana aseho amin'ny alalan'ny asa dia ny asa zay miandro moa zany efa ao anatiny amin'izao taona zao dia fanamboarana ny akany dia isy a ny valopo hoanin'ny tsirairay efa natao moa zany a nandritra ny roa taona iaho a dia toy zany valopo hoan'ny tsirairay a mandritra ny fampivavahana eny a dia eny moa no anangonana izany aorinan'ny fandraisana firasan-tompo a dia miara-ny falina rehetra misy sakafo maimaim-poana hoan'ny rehetra zany zany hoe tsy mitondra sakafo isika zany a fa miara-misakafo avokoa aorina ny fampivavahana amin'io androny zoy a io arak'izay efa mahazatra tsy mitondra fitaovana tsy mitondra nininina isika dia efa homanin'ny fiangonana ny zavatra rehetra ny fahatongavana zany a no zava-dehibe miombim-bavaka sy miara-mifaly ary miara-mientana amin'izay asan'andriamanitra tanterahana efa voalazan'ny pastera atao avokoa ny fandaharam-potoana sy zavatra hitranga rehetra eny amin'ny zoy a amin'ny alady fa 5/10 ny volana jolay io a afatra fiongamba sy samarana antsika anazy atsika taranaky ny avintsika mbody fahatra martiora anisan'ny avahantsika amin'ny fiangonana rehetra ny fananana izo io ary atao hoe fety manokana ao antsika zany androny zoy zany a ataontsika mihoatra ny tamin'ny lasa ny fankalazana izany androny zoy zany a dia manentana antsika rehetra samy ho tonga alahady fa 5/10 ny volana jolay amin'ny folo vao manomboka ny fampivavahana na izany aza ny fiarahantsika amin'ny sakafo atoandro dia amin'ny fotoana mahazatra fa tsy dia hoe ho tarabe akory a ny fiarahantsika amin'ny sakafo dia samy hifanentanytsika hifampilaza ary ho tonga maro amin'izany androny zoy izany samy hitain'andriamanitra tompoko isaorana be dehibe paster lazasoa avy ao amin'ny fgkm ambody fahatra martiora ankasitrahana izy tonga tatao anatin'ny fandaharana nitondra izay afatra teo izay hiaraka amina vahiny hafa kosa indray ntsika rehefa avy eo
Ny mpitandrina avy ao amin'ny FJKM Mavonjongo Martiora, pastor Tovinaina Tina indray no miaraka amintsika manaraka tao anatin'ity fandaranay ity. Faly mandray anao izay pastor. Miaraba anareto mpitandraikitra tao amin'ny TV Plus, dia miaraba ihany koa ny mpanaraka zao fandarana amin'ny bizao, ary miaraba ny zanak'ambelezan'ny sambaina Vonjongo Martiora na eto an-tanindrazana na ny mpitandrany masina. Inona no vaovao avy ao amin'ny fiangonana misy anao tsara zaraina ho an'ny mpijery ny tokantrano indray? Eny tompoko, dia manam-baovao tokoa ny FJKM sambaina Vonjongo Martiora, satria amin'ny alahady 25 jolay ho avy zao a dia fetin'ny taranaky ny FJKM sambaina Vonjongo Martiora. Misy fanompoam-pivavahana manomboka amin'ny 6 maraina ny fanompoam-pivavahana, dia izany no vaovao any amin'ny sambaina Vonjongo Martiora. Ie, matetika pastora, rehefa misy ny fetin'ny taranaka karakarain'ny fiangonana anankiray, dia maromaro ny fandaharam-potoana mandritry ny alahady io, dia ho anareo zao dia inona avy ny zavatra homaninareo sy karakarainareo miaraka amin'ny mpino rehetra izay ho avy ao? Eny tompoko, dia misy tokoa ny fandaharam-potoana amin'ny fotoana io a, dia misy fanompoam-pivavahana iraisana izay manomboka amin'ny 6 ary miafara amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo io. Dia misy ihany koa ny lavatim-bokatra, ilay vokatry ny tany, dia entanina izany isika zanak'ampilezana rehetra mba hiomana ao amin'izany vokatry ny tany, ary miomana amin'izany koa ny fiangonana. Misy ny hôtely izay atao arivoariary amin'ny vidiny mirary, tena mirary, henan-kisoa matavy tsara izany laoka antsika amin'io a. Dia misy ihany koa ny kilalao, tolakandro, hira rindran-kira ara-pilazany tsara iarahana amin'ny zanak'ampilezana rehetra, dia mivondrona zanak'ampilezana mitanteraka ny anjara hira kilalao amin'ny tolakandro io. Ie, ao anatin'izay fandaharam-potoana misy ho an'ny sokajin'olona rehetra izay pastera hoeto ary miafatra fo sy fanentanana ho an'ny mpino rehetra sy ny taranaka ihany koa mba ho tonga marobe. Manentana antsika rehetra zanak'ampilezana FJKM Vonjongo Martiora ho tonga maro amin'io fotoana io, satria indray mandeha isan-taona ihany ny fetin'ny taranaka, ary entanina ihany koa isika rehetra na ity an-tanindrazana na ny ampitandranomasina, samy mitondra ny anjara briky ho an'ny fiangonana, satria zava-dehibe ny fetin'ny taranaka, ary anehoana ihany koa ny fiaraha-miasa ao amin'ny zanak'ampilezana. Fa hoy ny soratra masina hoe ianareo dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona ary olona masina, araka ny Petera 1:5. Dia manentana antsika rehetra mba samy tonga maro amin'io fetin'ny taranaka io. Voninahitr'Andriamanitra ny fahatongavantsika rehetra. Misaotra tompo. Eny tompoko, isaorana be dia be pastora Tovinaina Tina avy ao amin'ny FJKM Vonjongo Martiora ny vahiny tato anatin'ity fandaranay ity, fetin'ny taranaka ny 5/7/2023, manomboka amin'ny 6 maraina. Maro ny fandaharam-potoana manitra izay tontolo andro izay, izay fantany izay ny pastora tao ihany koa iaraka amina vahiny afandraisitra. Ekeko sutija, tanora kosa no miaraka amintsika manaraka tao anatin'ny fandaharana amin'izao fotoana izao. Solotena avy ao amin'ny STK akadin-dampifamonjena, dia faly mandray ny anjara. Faly miarabanao ary faly miaraba mpanaraka fandaharana rehetra. Ie, inona ny vaovao avy ao amin'ny STK akadin-dampifamonjena tsara zaraina ho an'ny mpijery any an-trano? Fampisehoana ho an-samy manitra ny 5/10 a amin'ireo ora tolakandro iarahana amin'ny TGC Loro Rakoto Mamonjy Asafa ny invité Katelea Matsata Fitoriana. Inona no antony nanosika anareo ikarakaran'izay fampisehoana amin'ny sehatra lehibe izay? Torotanana ho an'ny fanitarana fiangonana, ny nafolo taona pastera, ary ny zaraetsika izay fataonay isan-taona, ary ny tafika masina izay ho tanterahanay sy ny asan'Andriamanitra izay ho tanterahanay. Ie, satria izay ny tanjona tianareo tratrarina, manahoana kosa indray ho an'izay ho avy anotrona ny fotoana io a, aiza no ahitana an'ilay tapakila fidirana sy fandraisana anjara? Nahitana ny tapakila dia ao amin'ny Style Folie Andravoahangy ambony, super musique Analakely a, ao amin'ny hektara 4 tapaka. Ie, farany angamba ny anjara antso fohy a sy fanentanana ho an'ny mpijery any an-trano? Manentana antsika rehetrarehetra ho tonga marobe amin'io fotoana io, fa sady misy vavaka ho an'ny fanala fanadinana
sy ho fiderana an'Andriamanitra. Ie, isaorana be dia be anjara avy ao amin'ny STK akadin-damby famonjena ny vahiny tato anatin'ity fandarana ity. Etsika goavana no karakarain'izy ireo ao Antsahamanitra ny alahady 17 jolay ho avy izao, manomboka amin'ny roa ora torak'andro ny vavady dia mivoafolo ora. Maro ny fanentanana ho hitanao ao miaraka amin'ny mpanakanto ara-pilazantsara efa fantatry ny maro ihany koa. Minosy manateny izay efa maro be amintsika rehetra ny atokantrano any no avy anotrina azy ireo ao anatin'izay fotoana izay, iaraka amina vahiny farany koa isika. Tianio ity dia madame Poussy avy ao amin'ny fiangonana Sevam no misy azy fa ilaza hetsika anankiray ihany koa izy izay no mahatonga azy ato anatin'ity fandarana ity. Dia faly mandray anao fandarana miobi. Sotra nareo nandray anay eto TV Plus, mirabanao dia miraba mpijery rehetra ihany koa. Ie, inona no zavatra hitranga ao amin'ny fiangonana misy anao sy ny zavatra karakarain'ny mpanakanto miara-miasa aminareo ato ato izao? Ny felana rasolondrehibe izany arak'izay anaran'izay dia anabavy ny iriza rasolondrehibe, izy mipetraka any Suisse dia mandalo eto Madagasikara izy any atsoatsy, dia anao voalohany eto Madagasikara izy hipresente ny album, manomana album anankiroa izy efa fantadaza izy any ivelany izany indrindraindrindra, dia anao concert izay izy vaonao concert eto Madagasikara eto Tananarivo izany eo amin'ny 19 juillet io ao amin'ny Sevam Ankadivato. Mahakasika an'ilay fiarahan'ny firenena rasolondrehibe ao amin'ny Sevam Ankadivato manomboka amin'ny firy dia misy fidimpidirana na karatra fidirana ve? Ny laha 19 juillet io izany tsisy fidimpidirana, manomboka amin'ny 3 sasany après-midi amin'ny hariva izany ilay izy. Dia mety anahoana indray ny tohiny fandaharam-potoana ny felana rasolondrehibe aoriany ao amin'ny Sevam amin'ny 17 jolay. Ny aorian'ny olona dia 17 jolay io izany dia ho any provinsy izy Fianarantsoa, dia any ihany koa izy manao rindrakira ihany koa amin'ny fotoana amin'izay fotoana izay izany. Fa ny ao amin'ny Sevam izany dia amin'io tsisy fidimpidirana, malalaka ny toerana, manasany rehetrarehetra izany ho avy. Ie, sady efa nanentana kely ihany madame Poussy fa sy ilay manentana farany angamba mba hahatonga ny olona ho avy maro be ihany koa. Tonga ava maro izany satria arak'izay voalaza izay hoe indreny izay izy voanao concert eto Madagasikara dia mba te hanararoatra amintsika hizara amintsika izy izany ao am-po indrindraindrindra fitiavan'Andriamanitra, dia fotoana fiderana mahafinaritra io izany fa dia tonga ava maro tompoko.
Isorana be dehibe madame Poussy ny vendo do anatin'ity fandarana ity a fotoana voalohany rahanao amin'ny felana rasolondraibe ny alahady fa sivy ambin'ny folo volana jolay ho avy izao manomboka amin'ny telo ora sasany ao amin'ny fiangonana Sevama eny Ankady Vato aorian'izay dia mety mbola maro ny sehatra ahitanao azy fa io izany ny fotoana voalohany dia mihitsy manateny izay fa be dehibe ny mpakafy iraharam-pilazantsara no avy anotrina an'izay fotoana izay atreto ihany koa ny fotoana natao andrasana vahiny fa toizantsika amin'ny Rayo na ona nu sinyal ni zao sianao Hai zimbe ta ti Hai na nu lo na te ufo na ianao Zai fave rie Mandere na uku
atoneau ca ni lupă tu cu mana ca i chenau mana la via nau vă vul în bel nau tam zare e ce tau hia nau la eu mai tanea ti fu si fu tatu atoneau ca ni lupă tu cu Manara via naha Vulumbelu na Tanzare chata Vevchao daio Ne fasimba vevchai Bulam kyap kyana Malar mama Tena Eva vola que tu po mi ana cha Fa ma fiura ma fi di capuca E io ho mio gambandi mi tala Ti suga coi tiraio da baha Jesus Suzuki, filumini fanatenana,
courage, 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 courage. Bebe no tane tukatrantana miaraka taminay atramin'ny sarana ary mino izay fa vorainao somatsara na ny fiderana ny tenin'Andriamanitra na ny vaovao izay nampitainy vahiny tato anatin'ity fandarana ity amaranantsika azy dia ho averinao vakina aminao ny salamo fa 5:30 manao hoe amin'ny anarany Tompo voadinikao na mamindrana miato ary tsy misy miafina aminao ny lalakaleako amen. Mankasitraka ny nampiakanjon'ny mpanolotra dia ny Ocean Fashion Style ny Andriavangy ambony a, isaorana BDB ihany koa ny ekipa teknika rehetra. Mankasitraka ny Sofira Betokotany nanao ny taovy sy ny tarehy, manome fotoananao jery kosa indray a amin'ny herin'ny oto izao atao anatin'ny fandaharana miovihatra. Levez les mains, tapez les mains, levez les mains,